Ah! Tonton Christophe Rabearimanana, hay ve ianao aty Madagasikara e? Lazaiko fa any Etazonia. Dia ahoana letsy? Ie, maka saina kely etsy aloha letsy amin'izao a. Fa ahoana? Nisaraka ange za sy ny antoandrisany letsy e. Hita aty Britney ve? Mandreraka letsy ny ataony a. Izy hono ange ity te ho lasa mpihira malaza be any Etazonia any e. Za nefa fantatr'elah ihany fa tsy tia manambady an'izany olona malaza be izany a. Sady Britney ilay izy fa tsy zany Britney Britney an'lah zany a. Mipetra aloha lah. Da tokoa izany. Inona izany no azo ataoko e? Sao dia hirevy kely tsika? Mba asio fanajana ihany letsy ny maha zanaka sy ray aman-dreny fa tsy hirevirevy lah inona. Ao ary fa hividianako jus ianao e. Inona ny vaovao ankoatran'izay? Ny vaovao, hay, hono tokoa letsy aloha. Nisy toerana mi-publier-la tao amin'ny Facebook izay, zava-maniry moa izy izay sa inona e? Toerana? Aha. Zava-maniry. Sao dia hoe tsy azom-paniry izay? Aha, fa tsy izany ka! Fa inona moa izy izay le? Zafimaniry? Zay mihitsy! Zay ve e! Fa ahoana, fa ahoana? Fa hono hoa letsy. Ahoana fomba nandehanan'lah tany fa za lesy ohatra mba te handamindamin-tsaina kely any amin'iny toerana iny aho raha ohatra hoe mety a! Dia ahoana ny fomba nandehanan'lah tany? Hay, ndraso ary e! Ho tantaraiko amin'i Dadatoa le lalako tany an! Fa henoy tsara fa somary lavalava. Ah, mianalahy. Tonga eto an-toetra zany zay zao a. Eto zany le capitale Zafimaniry. Dia eto ny étape voalohany dia départ avy eto ny dian-tongotra. Ity zany zany vatolahy niraisangerina le razamben'ny Sakaivo, le mponina Sakaivo no tompon'ity vatolahy ity. Dia le vatolahy zany an, hoentina angatahana sodrano. Ohatra hoe anao hanao fanadinana na ohatra hoe misy tanjona tadiavinao, tianao ho tratrarina dia manatona an'le vatolahy zany dia mitondra tantely sy toaka, toaka gasy, dia miaraka amin'ny tangalamena anankiray na ray aman-dreny anankiray ao anatin'le tokantrano dia eto mangataka saotra. De ho an'ny vehivavy mbola tsy manambady zany an, fady zany ny mandika an'le aloka an'ity vatolahy ity. Fa raha ohatra hoe le aloka an'le vatolahy makato de le tanora mbola tsy manambady mihodina makany, any misy lalana any mihodina makany fa sarotra mahita vady zany hoe raha ohatra hoe Mandika an'le aloka an'le le vato, le vatolahy. Eto aho no misasaka ny lalanay a, dia ho any Sakaiva. Dia miainga tery amin'ry village ry, tsy haiko na hitanareo, ery ambany ery nidina nanaraka ny lalana iny a, dia niakatra tato, dia tonga eto, dia mbola Hanohy kely mankany a, dia mbola hiakatra amin'ry tendrombohitra tsy haiko na tazanareo ato ambadika ato. Mbola ity tazantsika eto ity indray a, no antsoina hoe Vohibe ity tendrombohitra be ity. Ity izany a, tendrombohitra lehibe indrindra aty amin'ny faritr'i Zafimaniry aty. Tonga eto amin'le tampon'le toerana antsoina hoe Laibory izay izao a. Hitanareo eto. Rakotra zavona be nefa izao vao amin'ny roa fa tsy hoe vao maraina be, amin'ny roa atoandro. Izay koa taraiky kely dia tsy nahatazana an'le le vue manodidina. Dia misy lakroa ohatr'izao manodidina eto. Jereo tsy mahita inona mihitsy. Ty ambony lanitra ty. Amin'ireto lakroa ireto moa izany rehefa le Paka dia misy aleha manao lalan'ny hazo fijaliana dia misy mivavaka ety. Dia ny lalanay rehefa eo, jereo fa nareo. Iny midina aty misy totohatra izay ato. Iny le 350 marches. Midina izy mety hoe tsy dia maninona fa le miakatra fa mampitahotra be fotsiny ilay amin'ilay tsy ahitana inoninona mihitsy fa tonga dia zavona be ao ambany any. Jereo. Eto dia midina amin'iny. Iny ny lalana. Ity ambany ity izany ilay tanànan'i Sakaivo. Dia ao izay ny hatory rahariva, rahampitso koa ao an. Dia mbola hivizi- manao visite kely ao tsika rehefa avy eo an. Jerentsika ohatry ny ahoana izany tanànan'i Zafimaniry izany. Tonga eto Sakaiva amin'izay izany izay izao a. Dia hitanareo ohatr'izao ohatr'izao ilay trano. Ity ny trano ipetrahanay a. Nosokafana izy izao a. Miaraka hojerentsika hoe ohatry ny ahoana ny ao anatiny ao. Misy fandriana iray ohatr'izao a. Ry varavarankely a. Ao ambadika ny chambre ny anankiray. Mafana tsara aloha ato anatiny ato e. Atao atsatoka ampovoany. Le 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 trano Zafimaniry a vita sikotra manontolo zany rehetra rehetra, le vatan'le trano. De le motif amin'ny vatan'ny trano a katrakala, katrakala de rary volo. De le katrakala amin'ny taolan-kazo. Le katrakala amin'ny taolan-kazo zany signification-ny a de hoe mirary soa mba hahazo rano ihany ny Zafimaniry. Mba tsy hisy izany rano zany, mba tsy hisy izany haintany zany. De le rary volo indray a, fifamatoran'ny mpivady eo anivon'ny tokantrano, dada, mama, zaza. Zany hoe père, mère et les enfants. Zafimaniry zany misy symbole eo amin'ny 21 motif fa le tena fampiasan'ny aty ankehitriny zany de eo amin'ny folo. Dia eto izao isika mahita motif anaky telo. Voalohany amin'ny manodidina an'ity la corde qui se déroule izany hoe tady, tady vavatra. Dia fifamatoran'ny fianakaviana ilay tady vavatra, la droiture de la vie. Dia faharoa manarakaraka an'izay vary, ohatra hoe izany vary, voam-bary, ilay amin'ny manodidina, ilay amin'ny manodidina ity. Ity amin'ny manodidina ity izany misy voam-bary. Dia voam-bary zany midika ho ohatra hoe zany firaisankina ihany le vary hoe tokony hoe zany miasa anatin'ny firaisankina mba hisakafoanana. Dia fahatelo manarakaraka an'izay tanam-paroratra, cohesion familiale na firaisankinan'ny fianakaviana ihany koa. Inona moa le hoe tanam-paroratra? Tanam-paroratra, toile d'araignée. Toile d'araignée. Toile d'araignée. Dia ny toile d'araignée. Itony koa izy itony? Itony koa ie toile d'araignée ihany. Dia ny toile d'araignée, ity zao double toile d'araignée dia misy ny simple toile d'araignée. Dia sur pilotis. Dia atao sur pilotis zany izy an, fiarovana amin'ny humidité, hamandoana. Dia faharoa manaraka izay an, ilay disque ity an, vita amin'ny hazo ity an, hiarovana an'ilay voalavo mba tsy hiditra Anatin'ilay. Miverina ihany zany izy. Dia mitovy mitovy fomba fanamboarana amin'ny trano mena ihany koa zany fomba fanamboarana azy tena hoe mortesiana. Dia ny trano amby raika ohatran'ireto ho an'ny fianakaviana anankiray fa tsy ana trano anankiray fa ohatra hoe misy trano anankidimy amin'ny manodidina mitambatra grenier sur pilotis anankiray. Isaky ny tanàna Zafimaniry anankiray zany an, misy place de village. Dia eo amin'ilay place de village zany an, zavatra atao eo an, fivoriana, ohatra hoe misy fivoriana maika ho an'ny tanàna dia eto ny Tangalamena no mampivorona ny sefo fokontany. Dia eto zany ilazalazana ny programme rehetra rehetra izay tokony hatao na izay hafatra avy any ambony avy any amin'ny fanjakana. Dia ity zany an, totem. Dia ilay totem zany an, amin'ilay fomba Zafimaniry dia rehefa misy lanonana ohatra hoe famadihina na fitokanana tranomena dia eto ny omby no vonoina, fanaovana sacrifice des épis zany, dia le ran'ny omby, le ran'ny omby voalohany raha versena eto, tangalamena no atety eto zany le ran'ny omby voalohany, tangalamena no manao an'izay, dia rehefa vita izay dia eto ny tangalamena no mikabary, kabary ny zavatra hatao rehetra rehetra sy ny fomba rehetra rehetra tokony hatao zany, filazalazana ny zavatra izay hataon'ny olona anankiray zany eto amin'le place de village. Dia ny totem ohatran'ireto zany an, nataon'ny razambe taloha forme de la tête des ébis, lohan'omby, satria mino zany ny razambenay taloha fa ny omby no harenan'ny Malagasy, dia zay no mahatonga hoe satria na amin'ny ratsy na amin'ny tsara dia ilana ihany ny omby, dia natao sous forme tête des ébis zany ny totem, dia le hazo anaovana an'ity zany nato, zany nato zany zany hazo tena faran'ny mafy indrindra. Ary tena ohatry io zany an, raha amin'ny maha olombelona dia le tena tangalamena indrindra, be taona indrindra dia marika, ohatry io zany an, mpanjakan'ny hazo, mpanjakan'ny hazo any an'ala zany ny nato. Dia raha ohatra misy olona koa ohatra hoe manao zavatra tsy mety eto amin'ny tanàna dia eto koa no tsaran'ny tangalamena sy ny vahoaka. Dia eto izany no omena ilay sazy izay tokony hanaovana azy. Tena anisan'ny tena hoe zany toerana manan-danja ato amin'ny Place de Voninahitra. Fa hono tokoa aho letsy a! Za tokoa nge letsy a! Tampotampoka be ny nankanesako taty Madagasikara e! Tsy nitondra vola nihetsi-pesy mihitsy ahako! Nefa za zao rahampitso no te handeha, dia raha mbola hivezivezy haka vola ve tsy taraiky be? Fa fa i Dadatoa moa manana an'le tapitapy send e! Fa tapitapy ahoana indray lty a? Fihinana ve zany tapitapy llah zany? Dadatoa koa zany. Hiresaka kely isika momba ny tapitap send. Raha toa ianao ka mipetraka any amin'ny faritra any Europe, Canada, Royaume-Uni, La Réunion, Mayotte dia afaka mandefa vola amin'ny alalan'io application io aty Madagascar. Afaka télécharger-nao ao amin'ny App Store na Play Store io application io. Ny olona aty Madagasikara kosa dia mandray izay vola alefanao amin'ny alalan'ny Orange Money na Airtel Money. Raha toa ka sambany ianao hampiasa an'io application io dia ampidiro ny code promo VLAOGY, VLAOGY, fa ahazo bonus dix euros be izao ny olona andefasanao vola. Tena efa mandroso marina lesy izany fiainana izany. Tena henjana. Ie, izay ny amin'iny fa tohizo amin'izay ary aloha ilay tantaran'lah teo e. Ok, dia izao ny tohiny ary e. Andro faharoa aty amin'ny tanànan'i Zafimaniry izay izao dia azavain'i Chryso kely ny programantsika androany. Ny programantsika androany izany, handeha any amin'ny tanàna antsoina hoe Tetezandrotra isika miala adiny iray avy eto. Dia miala avy any Tetezandrotra indray isika handeha hidina any amin'ny cascade antsoina hoe Fanandrana. Io izany cascade anisan'ny lehibe ato amin'ny faritra Zafimaniry. Dia any manao pique-nique atoandro izany, dia miverina avy any mody miverina avy eto Sakaiva. Afaka hilomanosana any amin'ny cascade. Dia eo amin'ny firy kilomètre eo? Io izany manodidididina eo amin'ny folo kilomètre izany izay rehetra rehetra izay. Ataontsika eo amin'ny adiny dimy eo izany izay na adiny enina raha ohatra hoe satria somary miaka-midina kely ilay lalana. Ok. Fa eo am-pandehanana izany ahatanana azy. Ok, merci. Zay zany. Mihaingo zay zao a, andeha amle randonnée andeha ho any tetezan-doatra moa. Tetezan-drotra. Dia avy eo zay andeha ho any amle fanandrama ary amle cascade. Zay zao a. Avy tery amin'ry tanàna ry io an, Sakaivo an, dia namakivaky teny an, dia tonga eto, dia tazana an'ity hazo fijaliana nirodana kely ity, dia ato ambadika ato an, takon'ireto bozaka ireto moa nisy ny tetezan-drotra destination anay manaraka. Eto izany raha hoe te hijery an'le trano tena mbola d'origine nareo a, dia aty no tena misy e, ohatran'ny hoe any amin'ilay trano médiéval le viking le taloha ireny. Mahafinaritra be aty. Rehefa avy tetsy tetezan-droa tsika dia mitondra ny lalana mankany amin'ny cascade lehibe indrindra eto moa izany. Anisan'ny lehibe atao amin'ny Zafimaniry. Ya, mankany amin'ny cascade anisan'ny lehibe indrindra eto amin'ny Zafimaniry. Fa antsasak'adiny izay izao nandeha tongotra foana, mbola misy adiny iray sasany aho dia mitohy aho dia miakatra. Iretsy tsy haiko na tazanareo iretsy olona miakatra iretsy dia manaraka an'iny lalana iny. Dia ao ambadika ao izany ilay cascade, ao ambadimbadika ao ambany ao. Mafimafy e. Dia mba tafakatra aty an-tampon'ilay fiakarana be le noteneniko tery za zao teo a. Dia mba tazana an'ilay ry ilay cascade ry. Tsy haiko na hitanareo ry. Midina any zay dia eo amin'ny adiny iray eo ny sisa raha be indrindra. Tena mitaraina be mihitsy ny tavy ato. Zay. Tonga eto amin'le cascade voalohany eto izay a. Ity ity. Le mbola ngeda be mbola ary aloha ry. Tsy haiko na henonareo feoko amin'izany tabataba be izany fa dia io aloha izy. Ity izany le cascade nandray tokonana ny anarany. Dia le ray ery ny fananjana mbola ho henontsika avy eo a. Fa io aloha izy io. Izany le cascade inona moa ny anarany? Fanandrana. Fanandrana. Dia firy ny halavany? Eo amin'ny 120 metatra. 120 metatra. Dia io izany anisan'ny cascade lehibe indrindra ety amin'ny faritry Zafimaniry ety. Olona adiny telo miala avy eo Sakaivo izany izy io. Adiny telo nanaovanay an'ilay teo dia. Sary somary sarosarotra ilay lalana satria misy sisiny fanatsarana izany. Sady izaho moa nanao an'io trip io voalohany io. Ie, anao ie. Ty ary zany no anisan'ny hoe nanao ty festival ty, nahita ny fasin'le cascade. Fa hatramin'izay zany tsisy nahita ny fasin'le cascade fa avy any ambony dia miverina. Fa ity zany safidianana manokana hoe mba mahita manatrika an'le cascade zany zao. Zay dia hakaina kely zay a, hiverina any an-trano rehefa avy eo a, any misakafo atoandro a. Tonga ety an-tampon-kavoana ety zay a. Tena maty kapoka be aho. Avy ery amin'iny tendrombohitra iny, midina dia miakatra, dia nandeha tamin'ity dia midina dia miakatra eto. Tena reraka be aho. Tsy n'importe qui no mahavita an'ity trek Zafimaniry ity fa rehefa te ho aty nareo dia mila manomana saina be mihitsy hoe hanao an'izay zavatra izay. Mora fantatrareo hoe tsy vita ilay izy nefa te hijery nareo a, dia azonareo atao a makao sakay fotsiny a, mijery tanàna, mijery ny tantarany a, dia mody any Ambositra avy eo. Tonga ny point de départ zay zay, eto ny boucle ny boucle, ngezana be. Ilay ery izay mipetraka. Rehefa tonga amina tanàna Zafimaniry ohatr'izao dia tsy adino ihany koa ny mamangy ny tangalamena na ny chef de village. Ah, tsika izao dia tafiditra ato amin'ny atao koa moa tokantranonay Zafimaniry ah, ka dia ho lazako aminao ah, mpipetraky ny atao hoe momba ny fipetraka ny tokantrano maha Zafimaniry an'i Zafimaniry. Voalohany izany an, ny fipetraky ny tranonay Zafimaniry dia misy lafiny efatra, tsany nesian'ny razambe agnarana daholo izy io managny ny laharany. Voalohany eo aminay Zafimaniry izany an, dia ato Anjoro avaratra atsinanana atao hoe Anjoro Firarazana Zany hoe lay misy ny sodrano atao dia tsy maintsy ao no entina angatahana sodrano. Faharoa indray a, dia ny tragnonay Zafimaniry, ny razambainay taloha dia tsy mba nanao an'izany tragno efitra zany fa tsy maintsy tragno tokana manahaka an'izao. Dia ao indray izy atsimo atsimo atsinanana zany nataony hoe anjoroboboka, zany hoe mipetraka ao zany boboka zay misy an'ny rano, mipetraka ao ny vilagny, mipetraka ao ny vilia, mipetraka ao ny fitaiko, zay fampiasa ato amin'ny tokantrano, maha lakozia ny lakozia mitambatra ao amin'ny tokantrano. De taloha ndray zany mbola marobe ny ala, be ny biby, de ny akoho zany tsy nataony misaraka ao agnaminy satria hanin'ny biby agna agnatokotany agny. De ao atsimo andrefana ndray zany ataony hoe anjorona akoho. Faha efany ndray zany an de ato anjoro avaratra andrefana ndray an, tagny amin'ny andron'ny razambe taloha zany an, nisy fisakafoanana nataon-drareo an, nisy fanendren'ny tohatra tao an, de kenda le olona de nataony hoe anjoro mahakenda, zay zany ny lafiny efatra. De ato ndray zany an misy andry zay ampovoan'ny tragno, de io ndray zany nataony hoe ray aman-drenin'ny tragno, andrin'ny tragno zay ipetrahana ato an-tokantragno sady mizara roa momba ny tokantragno ipetrahana de mizara eo zany hoe maha lakozia ny lakozia, maha andrasam-bahiny fatoriana fisakafoanana ato avaratra io. De eo ndray zany an misy. fandrahoana ny sakafo ao amin'ny maha lakozia ny lakozia ao, dia nametrahany tokotelo hoe zany nataony hoe tokotelo mahamasa-nahandro, dia nasiany anarana hoe ndray zaza, ndray vehivavy ray aman-dreny, ndray lehilahy ray aman-dreny, dia izay zany nataony hoe tokotelo mahamasa-nahandro ny nanaovany azy satria Ary isan'ny eo daholo moa ny zaza sy ny ray aman-dreny niteraka. De ta ny ray aman-dreny taloha indray zany an, tena namokatra moa ny atao hoe fambolena. Ka nazy ny fambolena rehefa vokatra de tsy mipetraka agny an-drivotra agny fa re miara mipetraka agny amin'io ny tokantrano. De eo indray zany ny atao hoe vatra izay iny koa ny zavatra iakaranao an, izay itarihizany ny vokatra izay nambolena. Dia ao no nataony hoe vatra. Teto amin'ity toerana mahafinaritra be ity no hamaranako ny dianay ety Zafimaniry aty. Mino aho fa nankafizinareo. Aza adino ny mizara, manisy réaction kely dia manome fotoana anareo amin'ny toerana hafa indray amin'ny fotoana manaraka, amin'ny vidéo manaraka izany dia. Tena milay letsy zany raha Tiary a! Aleo ary aloha zany dia hody fa mbola andeha hanomana entana e! Fa inona moa ny anaran'ilay pejin'lah teo? Fa nga moa tsy efa hitan'i Dadatoa indray ilay izy teo e? Efa hitako letsy fa tsy tadidiko a! Hitan'lah ihany f'efa nahazoazo taona ange ny tenako e! Log voyage le pejy e! Sary aza sosotra moa letsy a! Etsy ary ho s'abonner-ko izany pejin'ny zanako izany e! Sady za ange mpijery ny vidéo an'lah e! De inona ary an'le signature kirahin'i Dadatoa? Inona tokoa moa izy teo letsy fa tsy tadidiko. Aza adino ny. Mandeha mi-voyage!